Alléluia. Faly miarabanao indray raha lasana bavy ny amin'ity fotoana nomeny tompo antsika ity fa antsika fampizara mifampahery hatrany ny amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra dia ndaotsika hivavaka hisaotra ny Jesosy hatrany amin'izao fotoana nomeny antsika izao indray. Hisaotranao zay Tompo ny amin'izao fotoana mamy indray nomenao anay ahafahanay fampizara sy mifampahery hatrany amin'ny alalan'ny sitraponao sy ny teninao, dia apetraka feno am-pelantaninao izao fotoana izao mba ho feno ny fitarihan'ny fanahinao masina, mba tena ny fisainanao sy ny ao am-ponao no ho voambara, ny sitraponao no tena ho voateny Jesosy dia taio izao fotoana izao mba ho fitahim-panao anay, ho fitahiana ho an'ny olonao, mba ho fitombonao anay zany ho fanitsiana izay diso ary fananganana anay indray amin'ity fotoana ity, dia misaotra Jesosy Amen. Iny ara lasina bavy fiadanan'ny Tompo anie anapaka ao am-ponao ny rahalahinao ny rinatrano no miaraka aminao amin'ny alalan'izao fampizarana izao. Androantsika dia hijery lohahevitra anankiray manao hoe kristianina tsy diso etaeta. Kristianina tsy diso etaeta. Raha lasana bavy ity afatra ity zany dia natao ho an'ny kristianina, fa manoloana an'izao hoe maha-kristianina zay dia misy etaeta tokony hananany kristianina, misy etaeta tokony hananany kristianina, fa zao tsy tokony ho diso amin'io etaeta io tsika. Zavatra tsara ho fantatra raha lasana bavy dia izao hoe misy ny etaeta ara-panahy, fa misy kosa ny etaeta ara-nofo. Misy ny etaeta amin'ny fanahy fa misy ny etaeta ny nofo. Ka manoloana an'izay indrindra isika dia mila mahay manavaka tsara hoe inona ny tena zavatra mampangetaeta antsika. Zavatra ho an'ny nofontsika ve? Zavatra ho an'ny nofontsika ve mampangetaeta antsika amin'izao fiarahana amin'ny Tompo izao, sa ny zavatra ho amin'ny fanahintsika? Dia eo zany hoe raha ho diso etaeta tsika ao anatin'izay, fa ilaina ny etaeta ary mila mangetaeta tsika. Ny olona rehetra dia misy zavatra mampangetaeta azy foana, na olona ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra na olona tsy ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra, fa ny olona tsy misy etaeta zany dia olona tahaka ny ohatran'ny hoe tsy misy zavatra antenainy eo amin'ny fiainany, tsisy zavatra mba vinavinainy eo amin'ny fiainany, toa tsisy zava-dehibe intsony eo amin'ny fiainany, tahaka ny olona ohatran'ny efa diso fanantenana zany olona efa tsisy etaeta zany. Fa itsika miaraka amin'ny Tompo raha lasina vavy dia izao misy etaeta tokony toetra ao anatintsika eo, ary io etaeta io dia tsy tokony ho disontsika amin'izy io. Raha mitovy amin'ny etaetan'izao tontolo izao ihany ny etaetantsika amin'izao fiarahana amin'ny Jesosy izao, raha ho hitovy amin'ny etaetan'ny olon'izao tontolo izao ihany, raha ho hitovy amin'ny etaetan'ny mpanota ihany ny etaetantsika raha lasina bavy, araka ny fitomboana tetsy hoe misy karazany roa izy io, misy ny etaetan'ny fanahy fa misy ny etaetan'ny nofo. Ka androany tsika dia hijery tsara amin'izay hoe kristianina tsy diso etaeta zay dia ndao tsika ny hamaky tenin'Andriamanitra avy hatrany eo amin'ny Jaona 4:1 ka hatramin'ny 5:10. Jaona 4:1 ka hatramin'ny 5:10. Jaona 4:1 ka hatramin'ny 5:10 izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy koa amin'izany rehefa fantatry ny Tompo fa ny fariseo efa nahare fa Jesosy mahazo mpianatra maro sy manao batisa be noho i Jaona, kanefa tsy Jesosy nanao batisa fa ny mpianany, dia niala tany Jodia izy ka nankany Galilea indray, ary tsy maintsy mamaky any Samaria izy, dia tonga tao tanàna anankiray any Samaria izy izay atao hoe Sikara, akaiky ny tany izay nomeny Jakoba ho an'ny Josefa zanany. Ary teo ilay fatsakany Jakoba, ary satria sasatra Jesosy tamin'ny alehany dia nipetraka teo am-patsakany izy rehefa tokony ho tamin'ny ora fahaenina,
Ary nisy vehivavy Samaritana anankiray avy an-tsakarano dia hoy Jesosy taminy, omeo aho sotroiko fa ny mpianany efa lasa nakany an-tanàna hividy hanina. Fa hoy raha vehivavy Samaritana taminy, nahoana ianao no jiosy ka mangataka amiko sotroina nefa ho vehivavy Samaritana? Fa ny jiosy tsy manan-draharaha amin'ny Samaritana. Jesosy namalika nanao taminy hoe, raha fantatrao ny fanomezan'Andriamanitra sy izay miteny aminao hoe omeo aho sotroiko, dia ianao no nangataka taminy ka nomeny rano velona. Hoe raha vehivavy tamin'ny tompoko, tsy manana fanovozana ianao sady lalina amin'ny fatsakana, ko avy aiza no ahazoanao izany rano velona izany? Ianao va lehibe no Jakoba razantsika izay nanome anay ity fatsakana ity, sady sy ny zanany mba amin'ny bibiny no nisotro teto? Jesosy namalika nanao taminy hoe, izay rehetra misotro ity rano ity dia mbola angetaeta indray, fa na iza no misotro ny rano izay omeko azy dia tsy angetaeta mandrakizay, fa ny rano izay omeko azy dia ho loharano miboiboika ao anatiny ho fiainana mandrakizay. Hoy raha vehivavy tamin'ny tompoko, omeo izany rano izany aho mba tsy angetaeta na anketo antsaka intsony. Amen. Ty tantara ity dia tantara anankiray ny fampiresahany tamin'ny fotoana ny fampiresahan Jesosy tamina vehivavy Samaritana anankiray izy ity. Rehefa niala tany Jodia Jesosy dia nikasa ho any Galilea izy, dia tsy maintsy mamaky ny tanàna Samaritana izy. Dia tokony tamin'ny 12 atoandro dia nandalo teo amin'ilay tanàna anankiray teo Samaria izy dia nipetraka teo amina fatsakana anankiray. Dia tamin'ny fotoana mipetraka teo Jesosy dia nisy vehivavy Samaritana anankiray an-tsakarano avy any. Tonga teo amin'ilay toerana izay nipetrapetrahan Jesosy. Dia tafiresaka izy roa reto, Jesosy sy ilay vehivavy zany. Dia Jesosy zany tamin'ity fotoana ity reraka izy ary nangataka rano tamin'ilay vehivavy izy, hoe eo amin'ny andininy fahafito hoe ary nisy vehivavy Samaritana anankiray avy an-tsakarano ozy izy, dia hoy Jesosy taminy, omeo aho sotroiko ozy izy. Dia hoy raha vehivavy zany teo amin'ny andiny fahasivy, hoy raha vehivavy Samaritana taminy, nahoana ianao ny jiosy ka mangataka amiko sotroina nefa ho vehivavy Samaritana, fa ny jiosy tsy manan-draharaha amin'ny Samaritana. Hito moa resaka fahalalana fotsiny mba ifampizarantsika hoe ny jiosy sy ny Samaritana zany tena tsy misy fifandraisana misy tamin'izany. Ary eo ny fahamarinana anankiray hoe ny Samaritana tamin'ny jiosy ny Samaritana amin'ny jiosy dia tahaka ny olona ivelan'ny fanjakan'Andriamanitra mihitsiny. Ary ny jiosy tena hoe tsy manan-draharaha amin'ny Samaritana zany, fa izao ny toe-pon'i Jesosy nefa tonga ho an'ny olona rehetra. Fa toy izao ny fitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao izy ny ten'Andriamanitra, fa tsy hoe ny fitiavan'Andriamanitra ny jiosy ihany, fa toy izao ny fitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao ka tafiditra ao anatin'izay ny Samaritana. Dia ny toe-poko sy ny toe-ponao koa zany raha lasina bavy tsy tokony hisy fanavakavahana zany, fa tena tokony hianana ny toe-pon'i Jesosy. Tsy hoe niavako ihany na izay mitovy volokoditra amiko ihany na izay mitovy firazanana amiko ihany no tiako azo famonjena, na hoe izay malagasy mitovy amiko ihany, fa ny olona rehetra dia tian'Andriamanitra. Ary Jesosy tena naneho an'izay toe-po zay. Ity vehivavy Samaritana ity dia nalala tsara, fa ny jiosy dia tsy tia Samaritana. Dia gaga izy rehefa nahita ny Jesosy nangataka rano taminy, tahaka ny tehiteny zany ilay vehivavy hoe mbola tsy nisy jiosy zany mihitsy nanetry tena nangataka rano tamiko. Fa Jesosy tena naneho hoe misokatra amin'ny rehetrarehetra, misokatra aminao na dia Samaritana ary ianao. Raha lasina bavy, toe-pona mpanompon'Andriamanitra zany, misokatra amin'ny olona rehetra na dia izay olona eritreretinao miaina amin'ny fahotana tahaka n'inona ary. Dia natao hifandray amin'izy ireny tsika, natao hifandray amin'izy ireny tsika mba ho famonjenao azy, mba ho famonjenao azy. Ka izay zany toe-po anankiray tsara ho raisitsika, isan'ny toe-pon'i Jesosy zay, na hifandray amin'ny olona rehetrarehetra izy, na dia mpanota na dia ny eritreretin'ny olona hoe tsy mila hifaneraserany tony,
fa amin'ny fotoana ampionn'Andriamanitra amin'izy ireny tsika dia manana ny toe-pon'i Jesosy rehefa tafiona tamin'ity vehivavy Samaritany ity izy. Dia eo amin'ny 10 tsika hoe ozy Jesosy namalika nanao taminy hoe raha fantatra ozy izy mifanomezan'Andriamanitra sy izay miteny aminao hoe omeo aho osotroiko dia ianao no nangataka taminy ka nomeny rano velona. Hoy raha vehivavy taminy, tompoko tsy manana fanovozana ianao sady lalina amin'ny fantsakana. Ko avy aiza no azahoanao izany rano velona izany? Ianao va lehibe noho Jakoba ozy izy, razantsika izay nanome anay ity fatsakana ity, sady sy ny zanany mba amin'ny biby no nisotro teto. Dia eto ny fahamarinana amin'izay fampizarantsika raha lasanabaviny amin'ny hoe kristianina tsy diso etaeta. Eo amin'ny 17 tsika hoe Jesosy namalika nanao taminy hoe izay rehetra misotro ity rano ity dia mbola angetaeta indray. Izay rehetra misotro ity rano ity ozy izy Jesosy dia mbola hangetaeta indray. Fa na iza kosa no misotro ny rano izay omeko azy dia tsy hangetaeta mandrakizay. Raha lasanabavy, endrika fanoharana no nataon'i Jesosy teto. Endrika fanoharana, misy karazana fatsakana anankiroa izay ho asehon'ny Tompo amintsika androany, ary eo anatin'ireo fatsakana anankiroa ireo dia misy karazana rano anankiroa koa. Inona ilay fatsakana raha ity vakitsika ity dia fatsakana natsakana io vehivavy io, ilay fatsakana nylovaina tamin'i Jakoba, fatsakana hita maso, fatsakana isan'andro eo. Dia ozy Jesosy hoe niza ozy izy matsaka ato amin'ity fatsakana ity, maka izay rano ato amin'ity fatsakana ity dia mbola angetaeta foana izy. Io fatsakana io raha lasanabavy dia hoarina ny amin'ity izao tontolo izao ity. Hoaritsika ny amin'ity izao tontolo izao ity. Be dia be ny kristianina mbola matsaka rano eto amin'ity izao tontolo izao ity. Matsaka fiainana ity izao tontolo izao ity ny fatsakana. Dia tiany Jesosy ho tenenina androany, niza mbola matsaka rano eto amin'ity izao tontolo izao ity dia mbola angetaeta foana izy. Inona moa ilay ny fatsakana zany dia ity izao tontolo izao ity. Io zany ilay fatsakana voalohany tiany tenen'i Jesosy hoe mbola angetaeta foana izay matsaka rano ao amin'io fatsakana io. Ny fatsakana voalohany zany dia ilay fatsakana ity izao tontolo izao ity. Ary inona ilay rano? Ny rano indray ao amin'ilay fatsakana, satria ao anaty fatsakana dia misy rano. Ka rehefa te haka rano tsika dia tsy maintsy makeny amin'ilay fatsakana aloha, dia ao tsika maka rano. Dia tahak'izay koa, inona ilay fatsakana akatsika rano? Raha mbola eto amin'ity izao tontolo izao ity ny fatsakantsika raha lasanabavy, dia ny rano eto amin'izao tontolo izao no azontsika. Inona ny rano? Dia ny rehaka izao tontolo izao. Voalohany indrindra amin'izany ny fitiavaka reny. Be dia be ny olona tena hoe tsy mety afa-po. Izay ny tenen'i Jesosy hoe niza matsaka eto amin'ity rano ity ozy izy dia mbola angetaeta foana. Ka niza matsaka fiainana eto amin'ity izao tontolo izao ity dia tsy ety afa-po raha lasanabavy. Tsy mety afa-po. Mino aho fa hitanao zany. Mino aho fa hitanao zany. Mazana matetika fitenin'ny olona fanoharana tena hain'ny olona misy ilay hoe izay manana 10 ariary tsy afa-po fa mbola te hanana 2 alina ariary. Izay manana 2 alina tsy afa-po fa mbola te hanana 5 alina ariary. Izay manana 5 alina tsy afa-po fa mbola te hanana 2 hetsy. Izay manana 2 hetsy tsy afa-po fa mbola te hanana 2 tapitrisa. Dia ohatr'izay hatrany amin'ny hoe 2 lavitrisa, 1 miliara, 10 miliara, 20 miliara, tsy mety afa-po. Izay manana trano anankiray tsy afa-po fa te hanana trano 2. Izay manana tôbila iray mbola tsy afa-po fa mbola te hanana anankiroa, 3, 4, 5. Be dia be io endrika etaeta eto amin'izao tontolo izao io. Be dia be ny olona matsaka rano eto amin'ity izao tontolo izao ity. Ary misy fotoana ny kristianina dia diso fatsakana koa. Manenjika riakin'izao tontolo izao, manenjika fitahiana sy fanambinana.
Zay ny amin'ny lafiny arakarena ohatra. Fa be dia be koa ny endrika ohatra resaka voninahitra. Eo amin'ny resaka voninahitra tsy mety ny olona raha tsy omem-boninahitra, tsy manaiky raha tsy ambony, tsy mety aminy zany hoe ambany ny hafa zany, fa ny sondrotra ambony foana. Eritreritry ny sondrotra ambony foana ho ambony ny hafa foana. Raha mbola misy olona eo amboniny dia mbola te hihoatra n'iny izy, te hanamboninahitra foana. Zany etaeta ilay rano eto amin'ity zao tontolo zao ity daholo zany. Fatsakana eto amin'ity zao tontolo zao ity, ka rehefa manovy rano ao eo amin'izao tontolo zao tsika dia tsy hety ho afa-po mihitsy raha lasina bavy. Be dia be io nandehanao ohatra aminao fotsiny misy ny olona hoe endrika etaeta eto amin'izao tontolo zao daholo zao zavatra ifampizarako aminao zao. Ny mainty te ho fotsy, efa naninona ary any dia natao mainty ohatr'izao. Ny lehilahy te ho vehivavy, ny vehivavy te ho lehilahy. Zany etaeta tsy mety, etaeta tsisy fiafarany. Fatsakana eto amin'ity zao tontolo zao ity daholo zany. Tsy mety afa-po amin'ny nanaovan'Andriamanitra azy ny olona. Tsy mety afa-po amin'izay fahasoavan'Andriamanitra ny olona. Raha lasina bavy, tsy tokony ho zany ny etaetan'ny kristianina. Mila manova fomba fijerintsika rehefa miaraka amin'ny Tompo. Fandraho isika miaraka amin'ny Jesosy ihany, fa mitovy ny etaeta eto amin'ity zao tontolo zao ihany, eto amin'ity zao tontolo zao ity ihany tsika no manovy rano, manovy fiainana, manenjika fanambinana sy fitahiana, manenjika nouveau modèle foana. Fa tsy mba hety ho voky zany tsika, angetaeta foana tsika, ho azotsika mifaniritsika androany. Fa rehefa azotsika iny dia mbola mitady mihoatra n'iny tsika rapitso. Dia ohatr'izay hatrany ny fiainana raha vao eto amin'ity zao tontolo zao ity tsika no manovy fiainana raha lasina bavy. Zay zany ilay hoe etaetan'ny nofo zay. Zay ilay fatsakana anankiray zay. Fatsakana eto amin'ity zao tontolo zao ity. Ary ny rano eto amin'ity zao tontolo zao ity dia tsy mba hitanao ny olona mba hifampizara aminao misy zavatra tsy feno ao anatin'ny olona ao mahatonga an'izany. Ary zay ilay hidirantsika amin'ilay fatsakana faharoa rehefa eo, ilay fatsakana ara-panahy izay tena fampizaran'i Jesosy. Misy zavatra tsy mety feno ao anatin'ny olona anankiray, dia izay mahatonga azy mila fahafenoana foana izy, fa tsy mety feno. Efa be dia be ny ara-materialy eo am-pelantanany, efa manamboninahitra be, efa manambola be, fa tsy mety afa-po mihitsy satria misy zavatra tsy feno, misy zavatra tsy feno ao anatiny, dia tsy iza fa Jesosy raha lasina bavy. Tsy mety afa-po ny olona, misy fiainana tsy hitany, dia variana mikaroka mameno an'io fiainana tsy hitany io izy, fa diso etaeta. Any amin'ny toerana, any amin'ny fatsakana hafa izy no matsaka rano, any ka mangetaeta foana. Tsy mety feno ilay fiainana tadiavina. Raha lasina bavy, zay mahaloha ranom-piainana an' Jesosy. Zay mahaloha ranom-piainana an' Jesosy. Rehefa mbola tsy manapaka ho apontsika Jesosy, dia izao foana ny tadidio. Tsy mety ho afa-po zany tsika. Tsy mety ho afa-po zany tsika na dia efa manambola be ohatrin'inona ary. Misy olona efa manana trano fa mbola milaza tsy manambola ihany izy, milaza fa sahirana izy, nefa efa ohatrohatrin'inona ny fiainany raha jerenao ara-materialy. Efa manambola, manana tôbila, miakanjo tsara, efa tena hoe raha oharina aminao tena hoe manambola zany olo zany, manan-kareny zany olo zany. Fa misy fotoana reny olona reny mbola misy fitarainana ihany, tsy manambola, sahirana. Ahoana ny anaovako an'izao, ahoana izao, tsy hitako ny anaovako an'ity, maditra ny zanako, zao sy ny rehetrarehetra. Raha lasina bavy, misy zavatra banga eo amin'ny fiainana, tsy hita n'ilay tena fiainana, na feno ny fahavalo ilay tena fiainana.
fa ao am Jesosy ny tena misy an'ilay fahafenoana raha lasina bavy. Ary zay nidirantsika amin'ilay fatsakana ara-panahy faharoa. Iverina kely tsika eo amin'ny 10 hoe Jesosy namalika nanao taminy hoe raha fantatrao ozy izy ny fanomezan'Andriamanitra sy izay miteny aminao omeo aho sotroiko dia ianao no nangataka taminy ka nomeny rano velona. Io lay rano faharoa raha lasina bavy. Raha fantatrao ny fanomezan'Andriamanitra, raha fantatrao ny fahasoavan'Andriamanitra, dia tsy mba hirotorotony amin'ity fiainany ity ianao, tsy mba hirotorotony amin'ny filàny zao tontolo zao ianao. Raha takatrao ny fahafenoana ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra ozy izy Jesosy, ny fanomezan'Andriamanitra. Ary raha fantatrao koa izaho zao miteny aminao zao ozy izy Jesosy, izaho zao mangataka rano aminao zao dia ianao mihitsy no angataka rano amiko, ary izaho nome anao rano velona. Dia mitsambikitsika etsy amin'ny 17 Jesosy namalika nanao taminy hoe izay rehetra misotro ity rano ity dia mbola angetaheta indray. Io ilay fatsakana voalohany izay noharintsika tamin'ity zao tontolo zao ity. Izay rehetrarehetra manovy rano eto amin'ity zao tontolo zao ity, manovy fiainana eto amin'ity zao tontolo zao ity, dia mbola angetaheta foana. Angetaheta, tsy mety afa-po foana, tsy mety afa-po foana. Fa eo amin'ny 14 amin'izay Jesosy niteny an'ilay fatsakana faharoa. Ilay fatsakana faharoa dia tsy iza zany fa izy tenany ihany ilay fatsakana raha lasina bavy. Jesosy ihany izay le hoe loharano. Hitanao ny fatsakana misy loharano ao amin'ny fatsakana, misy loharano, dia iny loharano io mamoaka an'ilay rano ahafahantsika maka rano. Dia izay maha loharanon'mpiainana an' Jesosy. Na avoakan' Jesosy amin'izay ilay izy hoe aty amiko matsaka, aza matsaka eto amin'izao tontolo izao, aza matsaka fiainana eto amin'izao tontolo izao, fa aty amiko matsaka rano dia omeko rano velona ianao ozy izy. Fa na iza misotro ny rano izay omeko azy ozy izy Jesosy dia tsy angetaheta mandrakizay. Raha lasina bavy za tena hijoro vavolombelona aminao, fa rehefa tena riako hoe nanjaka tao am-poko Jesosy, rehefa tena riako hoe tena manapaka eo amin'ny fiainako Jesosy, tena za tsy mba mangetaheta amin'ny fananan'ny olona zany. Misy mpanan-karena be dia be manodidina anahy, manana zavatra rehetrarehetra, fa tena tsapako hoe tsy misy fialonana, tsy misy faniriana hoe hitsiriritra n'ilay zavatr'olona hoe fa maninona ary any tsy mba manana an'ireny. Satria matsapa hoe misy fiainana feno ao anatiko, misy fahafenoana ao anatiko. Ary za mino fa io ilay rano velona izay nitenen'i Jesosy miboiboika avy ao anato, izay maharitra mandrakizay, tsy angetaheta mandrakizay. Raha lasina bavy, io ilay tena fiainana avy amin'i Jesosy io. Raha tsaka rano ihany tsika, aza matsaka rano eto amin'ity zao tontolo zao ity, aza manenjika ny ritman'izao tontolo izao, fandana matsaka rano any amin'i Jesosy, manatona an' Jesosy, omeo ahy Jesosy ilay rano velona, ataovy miboiboika atao anatiko mba tsy angetaheta intsony. Eto ny teny Jesosy raha lasina bavy mila fitarihan'ny fanahy masina io. Misy fotoana io tonga dia arabaky teny be, fa misy fotoana ohatran'ity zao dia raha nyteny an'io Jesosy tsy hoe tsy hisotro rano intsony ianao mandrakizay, hoe izany hoe tsy angetaheta intsony, tsisy an'izany hoe rehefa nandrain'i Jesosy dia tsy hisotro rano intsony. Tsy izay ilay izy. Za azo miteny aminao zao mbola misotro rano aka, raha rano resahantsika. Fa ny tena tian'i Jesosy dia ilay etaetan'ny olona, ilay etaeta te hanana an'izao a, mbola te hitombo hanana an'izao a, ny manana diplôma mbola te hanana mihoatra lavitra an'izay. Izay ilay etaeta tian'i Jesosy ho tenena. Fa rehefa tonga ao amin'i Jesosy tsika raha lasina bavy dia ao ny tena misy ny fiainana. Tonga ao amin'ilay fatsakana tena izy tsika rehefa miaona amin'i Jesosy. Misy fahafenoana ao amin'i Jesosy. Raha izao tontolo izao no mijery anao dia tahaka ny tsy manana na inona zany, na hoe mety manana ihany ianao fa kely aminy eo ampelantananao raha oharina ny fananana izao tontolo izao, raha ara-materialy ny resahana, dia tsy maharesy izao tontolo izao isika.
za manokana aloha tena ampanitritena mihitsy ny tenenako anao zany hoe raha resaka ara-materialy tsy maharesy ny mpanan-karena eto amin'izao tontolo zao, fa za kosa mahatsapa misy arena ananako tsy ananan'izao tontolo zao raha lasina bavy, misy fahafenona eo amin'ny fiainako tsy ananan'izao tontolo zao. Anananao ve zany fahafenona zany? Ilay fahafenona tena mitondra fiainana eo aminao, ary io fahafenona ao anatinao io ilay rano avy amin'i Jesosy io ilay fiainana avy amin'i Jesosy io. Rehefa tsy diso fantsakantsika, ny olona rehetra hoy mety angetaeta daholy, samy mangetaeta fiainana daholy ny olona raha lasina bavy, na izazo miteny aminao zao mangetaeta fiainana. Dia aiza ary any atsaka an'ilay fiainana? Eto amin'izao tontolo zao ve zany no atsaka an'ilay fiainana? Fa disotsika raha eto amin'izao tontolo zao ny atsaka fiainana raha lasina bavy, fa ao amin'i Jesosy matsaka fiainana. Fijerin'ny olona anao raha ohatra ka matsaka rano ao amin'i Jesosy ianao dia tahaka ny ohatrin'ny hoe olona, za tsy hiteny aminao hoe mahantra rehefa miaraka amin'i Jesosy, tsy izay ilay izy, tsy fitoriana fahantrana ilay izy, fa Andriamanitra manakariam-pahasoavana, Andriamanitra manome izay sahaza ho antsika. Matoa Jesosy nampianatra hoe nampianatra vavaka hoe omeo anay an'io izay anona sahaza ho anay, dia azontsika atao tsara mangataka amin'Andriamanitra ny amin'izay tokony ho sahaza antsika. Tsy resaka hoe antry ianao rehefa miaraka amin'i Jesosy, fa izay hitondran'Andriamanitra antsika eo fotsiny. Ka tsao aloha ny fanjakany sy ny fahamarinana, dia anaraka antsika, hanampy antsika ny zavatra rehetra. Fa ny tiana tena hifampizarana eto raha lasina bavy, ilay tena fiainana omeny Jesosy mihitsiny, izay tsy ananan'izao tontolo zao. Jesosy mihitsy koa nge nefa niteny an'io hoe fiadanana no omeko anareo izy izy. Tsy tahaka ny fanomen'izao tontolo izao ny fiadanana izay omeko anareo. Raha lasina bavy, zany ilay fiainana ao amin'i Jesosy zany. Ny fiadanana eo amin'izao tontolo zao dia ilay fiadanana ilay nifampizarantsika teo hoe mila manana an'izao, mila mitombo ny arenako, mila mitombo ny voninahitro. Teo zao mangetaeta foana ny olona, mangetaeta foana ny olona. Fa tsy zany ny fiadanana omeny Jesosy, fa ilay rano velona miboiboika avy ao anatintsika, misy fahafenona ao anatintsika, mitarika antsika amin'ny fahafenona. Raha lasina bavy, tia miaraka amin'i Jesosy tia nge tena arena miafiny, arena miafiny io, tsy hitan'ny olona io, tsy hitan'ny olona io raha tsy izay olona efa naseho an'i Jesosy azy hany. Raha tsy olona izay efa nomeny Jesosy anazy, tsy mahita an'io zany, tsy mahita an'io fiainan'io zany. Raha tsy olona izay nandray an'i Jesosy tena ho tompo sy mpamonjy ny fiainana, hampanapaka azy ao am-pony mihitsy, tsy mahita an'izany fiainana zany. Ary io matetika mahatonga ny olona milaza antsika izay miaraka amin'i Jesosy hoe tahaka ny olona adala, tahaka ny olona tsy mba manao fanaon'ny olona. Ka le izy tsy fanahininany tsy hanao fanaon'ny olona, fa ianao mihitsy nefa mahatsapa hoe efa feno aho. Ka ninona ataon'ny olona dia ohatrany tsy mahasarika anao tsony, mifety be ny olona. Dia ianao tahaka ny ohatrany hoe tsy te hifety ianao, fa mahatsapa fotsiny ianao hoe ohatrany tsy mila mifety zany tsony aho, fa ohatrany efa feno ny atao anatiko ato. Tsy mila fifaliana avy any ivelany tsony, fa efa misy fifaliana mipetraka mihitsy atao anatiko. Le izy tsy midika koa hoe tsy afaka mifety, fa hita fotsiny le izy hoe tahaka ny zava-poana na hifety ara, satria efa misy fifaliana atao anatiko. Ny fifaliana izao tontolo izao manko raha lasina bavy dia izao hoe avy any ivelany no izahana hiditra ao anaty. Zaran'ny olona hifety foana, zaran'ny olona hifety foana ohatra, mitady fifaliana, zay le mitady fahafenona ny olona, mitady fahafenona foana ny olona. Fa izasy anao kosa rehefa tena Jesosy manapaka ao am-pontsika, efa misy fahafenona ao anatintsika. Tsy mila tadiavina naizanaiza tsony io, fa ao amin'i Jesosy, ao amin'i Jesosy. Ka izao tontolo izao tena mandeha ary mivoatra ny zavatra rehetra eo amin'izao tontolo izao. Mangetaeta ny olona, ny teknôlôjia tena mivoatra isa-tsegondro, isan'andro. Manenjika an'izany ny olona,
fa zao rehefa ao amin'i Jesosy sika raha lasa nambavy tsy hoe ratsy ny teknôlôjia sy ny karazany tsy resaka zay le izy fa isika mihitsy no ilay fahafenona ao anatitsika dia tsy misarika atsika intsony reny zavatra reny tsy hoe fanahinina hoe za tsy mahazo manaraka teknôlôjia za tsy mahazo manao an'izao na za tsy mahazo manao an'izao fa ilay fiainana mihitsy nefa ao anatitsika ilay fahafenona avy amin'i Jesosy mihitsy nefa efa ao anatitsika dia tsy voasarika ilay izy tsika ary gaga ny olona rehefa eo nareo to tsy maharaka nareo to ohatr'izao dia ianao koa mba gaga koa fa maninona moa fa maninona reto olona reto dia ohatra mirotoroto be ohatr'izao nefa ianao to ohatrany tsy taitra satria ahoana efa natsaka rano tao amin'i Jesosy zasy ianao efa natsaka rano tao amin'i Jesosy izasy ianao rahalahy sy anabavy amin'izao fotoana izao dia tena te hifampizara aminao aho hoe raha tena miaraka amin'i Jesosy zasy ianao ka raha ohatra zasy ianao hoe tena mbola natsaka rano teo amin'izao tontolo izao mety niantso Jesosy ihany tsika mety niantso an'Andriamanitra ihany tsika fa tena teo amin'izao tontolo izao ny faniritsika ahoana ny tenin' Jesosy hoe fa inona moa ny so azony olona ozy izy na dia ho azony ary izao tontolo izao na dia ho azony ary izao tontolo izao nefa ho very ny ainy ho very ny fanahany raha lasa anabavy zany ny tenin' Jesosy inona ny so azontsika na dia ho azontsika ary izao tontolo izao na dia ho azontsika ary ny zavatra rehetra nefa tsy nandray fiainana tao amin'i Jesosy tsika misy fanoharana zay ito ny mba hifampizarako aminao hoe tsy ratsy ny manam-bola tsy ratsy ny manan-karena tsy ratsy ny manam-pahaizana tsy ratsy ny manam-boninahitra fa zao zany rehetrarehetra zany dia anao kisarisary aminao makangy ianao stylo raha mba manana stylo ianao dia mandraisa stylo dia maka taratasy kely amin'izao tsika mifampiresaka izao tsy manina indrasako kely ianao amin'izao fotoana izao raha ohatra ka misy stylo eo akaikinao dia misy taratasy fotsy kely eo akaikinao dia sorato manorata 0 anankiray aloha ianao eo amin'ilay taratasy manorata 0 anankiray ianao dia eo ambanin'io 0 io asivy soratra eo hoe arena eo ambanin'ilay 0 anankiray zany asivy soratra hoe arena rehefa voasoratra ao zay dia izao indray ampio 0 anankiray indray ao aorianan'ilay 0 ray teo dia asivy soratra indray eo ambanin'ilay 0 hoe voninahitra 0 anankiroa zay 0 voalohany arena 0 faharoa voninahitra dia ampio 0 fahatelo indray 0 fahatelo indray dia asio soratra eo ambaniny hoe diplôme 0 voalohany zany arena 0 faharoa voninahitra 0 fahatelo diplôme dia asio indray eo amin'ny fahatelo hoe faefatra 0 faefatra indray hoe zanaka ohatra asio soratra indray hoe zanaka tokony hoe vady aloha zany azafady hoe eo amin'ilay 0 faefatra zany atao hoe vady dia manorata 0 fahadimy ohatra hoe zanaka dia afaka manampy 0 be dehibe ianao aorianan'io arak'izay takatra hoe inona daholo ny zavatra mety afaka hananana eto amin'izao tontolo izao
inona daholo ny zavatra mety afaka hananana eto amin'izao tontolo izao. Mety mahita 0.20 ianao afaka hananana eto amin'izao tontolo izao. Fa zao na 0.1 ary io, na 0 anankiray ary io, dia 0 ihany io. 0 plus 0 plus 0 plus 0 plus 0 plus 0 égale 0. Tsy misy valeur mihitsy ireo rehetrarehetra ireo raha tsy zao. Asiana 1 eo alohany. Asio 1 nge eo alohan'ireo 0 zay nitanisaintsika ireo, dia mety lasa ohatra hoe 1000 io na lasa 1 million io na lasa 10 million io zay vao misy valeur io. Fa rehefa tsisy an'io 1 io eo alohan'ireo 0 zay nitanisaintsika ireo, dia mitovy amin'ny 0 anankiray ihany io, zany hoe tsisy valeur. Na 0.2 alina ary nysoratanao dia 0 ihany io, tsisy valeur. Dia inona ny hevitra ilay 1 ery aloha? Ilay fiainanao amin'i Jesosy io. Tsisy dikan'izay zavatra hananako sy hanananao, tahaka ny tenen'i Jesosy hoe inona moa sy ho azon'ny olona na ho azony ary zao tontolo izao, nefa ho very ny fanahy. Fa satria maninona very ny fanahy? Tsy teo Jesosy, tsy teo ilay tena fiainana, dia ilay 1 eo alohan'ireo 0 reo. Asa mino fa azonao zay kisarisary omeko anao zay. Kisarisary ny fiainana no aritsika tao anatina taremarika. Averiko na misy 0 anankifiry, 0 eo, dia tahaka ny 0 ray ihany io. Fa rehefa asianao 1 eo alohany, zay vao misy lanjan'ireo 0 be dia be ireo. Dia ohatr'izay ny fiainana. Izaho zao raha ohatra hoe manan-karena, izaho zao raha ohatra ka hoe manam-bola, izaho zao raha ohatra ka hoe tena manam-pahaizana, izaho zao hoe tena hoe manambady, mananjanaka, manana diplôma, manam-boninahitra sy ny rehetrarehetra. Fa rehefa tsy eo amin'ny fiainako Jesosy, tsisy lanjany zany, tsisy valeurany zany, tsisy vidiny zany rehetrarehetra zany, rehefa tsy eo amin'ny fiainako Jesosy. Fa zao kosa nefa ny tena zava-dehibe. Aleo misy 1 anankiray toy izay 0 be dia be, tsy misy 1 eo alohany. Aleo misy 1 anankiray toy izay manoratangenao ohatra hoe eo ambony, eo amin'ilay taratasy teo ihany. Manasanao indray ohatra eo ambany eo, manorata ianao 1 aloha, dia aza asiana 0 mihitsy ao aorianany, fa manorata 1 fotsiny ianao. Dia eo ambany eo indray dia manorata ianao 0 arak'izay tianao eo. Aza asiana 1 eo alohan'ireo 0 ireo fa tonga dia 0 be dia be, na 0 arivo ary ny soratanao. Dia iza mibetsaka, io 1 eo ambony io sa io 0 arivo soratanao io? Iza manana valeur? Io 1 eo ambony io ve sa ireo 0 be dia be ny soratanao ireo? Raha lahy sy anabavy, mampatsiahy ny teny izay mpanompon'Andriamanitra izay hoe aleoko tsy manana n'inon'inona ozy izy fa manana an'Andriamanitra. Toy izay anana an'izao rehetrarehetra izao, nefa tsy eo amin'ny fiainako Andriamanitra. Raha lahy sy anabavy, izany ilay fiainana fahafenoana ao amin'i Jesosy izany. Izany ilay fahafenoana ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ka dia izay ny fampizarantsika androany. Mino fa nandray zavatra avy amin'i Jesosy ianao androany. Aza diso fanjakana, aza diso etaeta. Fantaro tsara hoe inona ny etaeta ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ny zavatra tena tokony hampangetahetantsika raha lahy sy anabavy dia izao. Tsy ny harena mandalo eto amin'ity izao tontolo izao ity, fa izao eo aloha ny fandovana amin'ny fiainana mandrakizay, izay haharitra mandrakizay. Izay ny nitsoan'Andriamanitra antsika tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy, fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao. Nomeny zanan'ilay tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy, fa hanana fiainana mandrakizay. Dia ny angetaeta handova amin'ny fiainana mandrakizay hatrany, io no misarika antsika io. Ary faharoa manaraka an'izay, inona ny zavatra tena tokony hoe ampangetaeta antsika koa? Ny mampangetaheta an'izao tontolo izao zao dia ny hoe ny tombo ara-karena, ny tombo ara-bola, ny tombo amin'ny ara-pahaizana, ara-pahalalana, ny tombo amin'ny lafin'ny ara-maty
materialy maro isan-karazany. Fa zao ny fitombona tokony ananantsika kosa dia zao ny fitombona amin'ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Ny fitombona amin'ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Fitombona amin'ny finoana zany, mitombo amin'ny finoantsika, mangetaheta ny tombo amin'ny finoantsika, mangetaheta ny tombo amin'ny fitiavana, mangetaheta hitombo amin'ny faharetana rehetra, amin'ny fahalemem-panahy, hitombo amin'ny fanomezam-pahasoavana avy amin'ny Jesosy Kristy, avy amin'ny fanahy masina, hitombo amin'ny fahendrena. Zany no tokony etahetantsika zany raha lasina bavy. Averiko zany voalohany indrindra aloha zany ny etaeta andova fiainana mandrakizay hatrany, ary manaraka an'izay ilay etaeta hitombo amin'ny toe-panaraka an'Andriamanitra, hitombo amin'ny fahamasinana, hitombo amin'ny fahamarinana, hitombo zany hoe hitombo amin'ny fahalalana tsara an'Andriamanitra, hitombo amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Hoe inona ny sitrapon'Andriamanitra? Mangetaheta ny tombo amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Fa tsy hoe mangetaheta ny anan-karena, mangetaheta ny anam-boninahitra. Afaka ataon'Andriamanitra manan-karentsika rehefa zay ny tiany hatongavana eo. Zay foana ilay zavatra ifampizarako hoe misy fotoana manko tsika mandiso ny ray ny tenin'Andriamanitra. Andriamanitra tena afaka mampanan-karena antsika. Tena tenin'Andriamanitra zany hoe fitahian Jehovah mampanan-karena, ary tsy ho vitan'ny olona ho ampiana amin'ny fisasarana zany. Fitahian Jehovah mampanan-karena, fa tsy mifirotorotontsika. Raha manan-karena amin'ny firotorotontsika dia zao natsaka rano teo amin'izao tontolo zao izay tsika. Fa Andriamanitra rehefa te hampanan-karena asy ianao, rehefa izy ny asa tsisy mahasakana, rehefa te hanome voninahitra antsika izy dia ozy ny teny hoe izy mihitsy ny teny, Jehovah Andriamanitra ray mihitsy ny teny hoe izay manome voninahitra dia omeko voninahitra. Zay mahatonga ana amin'ny teny teo hoe hoarintsika tamin'ilay tarehimarika teo ilay izy hoe mety hisy zéro be dia be eo amin'ny fiainanao. Mety hanan-karena ianao, mety hanam-bola ianao, mety hanam-pahaizana ianao, mety hanam-boninahitra ianao, mety tsy fantatro izay mety fanananao. Fa soavan'Andriamanitra daholo zany raha tena olona efa miaraka amin'ny Jesosy ianao. Tsy ratsy zany, tsy ratsy ny manana an'izany. Fa zao tandremindra ho tafasaraka amin'ilay tena fiainana ianao. Tandremindra ho miala ilay un eo alohan'ireo zéro ireo, dia Jesosy zany. Tandremindra miala eo amin'ny fiainanao hoe efa nahazo vola be a, na manan-karena amin'izay a, manana an'izao zao amin'izay a, tsy mila ny Jesosy tsony a. Raha lasina bavy tahaka an'ilay zéro be dia be tsy misy un ianao rehefa eo. Ka dia ao amin'ny Jesosy misy ny fiainana. Zay no hamezantsika anazy ao amin'ny Timoty voalohany a, toko 4:9 ka hatramin'ny 1:12 dia misy tenin'Andriamanitra mba tiako ifampizarana aminao. Timoty voalohany a, toko 4:9 sy ny 1:12. Timoty voalohany a, toko 4:9 sy ny 1:12. Rehefa hitantsika dia vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe eto zany dia mbola isan'ny manamafy an'izany zavatra rehetra efa mifampizarantsika teo zany ihany. Timoty voalohany toko 4:9 sy ny 1:12. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe fa ny fitiavam-bola no fototry ny ratsy rehetra, koa ny sasany izay fatra-pitady izany dia efa voavily niala tamin'ny finoana ka nanindrona ny tenany tamin'ny alahelo be. Fa ianao kosa ry lehilahin'Andriamanitra. Eo zany ilay fatsakana anankiroa, mbola endrika ilay fatsakana roa izay mifampizarantsika teo ihany. Ny eto amin'ity zao tontolo zao ity dia fitiavam-bola misarika azy, fitiavan-karena misarika azy, tsy mety afa-pony olona. Dia tena nananatra mihitsy ny mpanompon'Andriamanitra teto. Teto zany Paoly tena nananatra ny Timoty ary ho fananarana ho antsika koa zany. Fa ny olona tena nandeha tamin'ny resaka fitiavam-bola ozy izy dia voavily niala tamin'ny finoana. Fa izasy ianao kosa raha lasina bavy eo amin'ny 1:12. Fa ianao kosa ry lehilahin'Andriamanitra, ianao kosa ry vehivavin'Andriamanitra, mandosira izany zavatra izany. Mandositra inona? Mandosira amin'ny fitiavam-bola.
mandosirany amin'ny fatsakana rano eto amin'ity zao tontolo izao ity, mandosirany amin'ny etaetany ity zao tontolo izao ity, fa mizaha mitady fahamarinana. Zay ilay fatsakana mila andehanantsika. Iza moa fahamarinana? Jesosy ny fahamarinana. Izao ny lalina sy fahamarinana ary fiainana ozy izy Jesosy. Mizaha mitady an Jesosy fa any ny fiainana. Mizaha mitady fahamarinana, mizaha mitady an Jesosy. Izao ny lalana sy fahamarinana ozy izy Jesosy ary fiainana. Mizaha mitady fahamarinana, toe-panahy araka an'Andriamanitra. Io ilay fampizarako hoe inona ny zavatra tokony hitomboantsika, ampangetaheta ny hitomboantsika, hitombo amin'ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Fa tsy hoe hitombo ara-materialy, hitombo ara-bola, hitombo ara-karena, hitombo ara-mboninahitra, fa mitombo amin'ny toe-panahy araka an'Andriamanitra, ary mitombo finoana, mitombo amin'ny fitiavana, mitombo amin'ny faharetana, mitombo amin'ny fahalemem-panahy, ary mbola azo tanisany dia mbola mitombo amin'ny fahendrena, mitombo amin'ny fanomezam-pahasoavana. Zany fitombona ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra daholo zany raha lasina bavaka. Dia mpirarisoanao fa nay masina ny anokatra misimisy kokoa ny masom-panahinao, ahitanao tena misimisy kokoa ilay tena fiainanao amin'i Jesosy, mba tsy herikerika eto amin'ity zao tontolo izao ity tsika. Dia tahin' Jesosy izay fotoana antsika androany, dao tsika hivavaka hisaotra ny Tompo. Saotranao Jesosy ny amin'ny fitiavanao sy ny fameram-ponao ary ny fahasoavanao. Nomenao zany teny zany izay androany, fa ao aminao tokoa ny tena misy ny fiainana. Misy fotoana tena sarina aminay tokoa io fiainanao aminao Jesosy, rehefa be dia be ny zavatra mifaomao foa eto amin'ity zao tontolo izao ity, fa mangataka anao tena anaitranay foana ianao, mba alalanay foana sy atsapahanay foana, atakaranay foana, fa ao aminao ny tena misy ny fiainana. Ilay rano velona miboiboika avy ao anatinay, mba ho fiainana mandrakizay. Sokafo amin'ny masom-panahy n'ity rahalahyko ity, sokafo amin'ny masom-panahy n'ity ranabaviko ity, mba tena hita zany fiainanao aminao zany Jesosy. Dia misaotra Tompo. Amen. Zay ny fotoanantsika androany raha lasina bavy. Tahin'ny Tompo ianao, tianao Jesosy sitrapony Tompo dia mbola hisy ny fifampizarana aoriana, fa izay aloha no fotoana nomeny Jesosy atsika androany, dia mirary sondrindra. Alleluia. Faly miarabanao indray raha lasina.